sy ny mpikarakara, ry zareo avy ao amin'ny Menabe Misaona, izany hoe ny filoha Menabe Misaona mihitsy no tonga eto, izay efa haintsika fa mpikarakara fampisehoana ato amin'ny faritsy Menabe ato. Aleo aloha ny président aloha arahabaintsika voalohany miarahaba anao président tonga soa eto aloha amin'izao ankatoky ny ao anatin'ny tena Jeux de Tsilo be izao. Ya, miarahaba anao tale ary faly miarahaba ny mpihaino ny radio koa amin'izao tolakandro izao. Ya, tonga eto Black Nadia, nanao ahoana le ny fikarakarana nataonareo ary miarahaba anao aloha Black Nadia e. Aleo arahabaintsika mba asiantsika feon'ampela eto. Miarahaba anao dia miarahaba ny vahoaka rehetra rehetra tsy vaky volo eto Belo Tsiribihina ny Black Nadia amin'izany. Ya, manao akory aloha ny harerahana Black Nadia? Tsisy hareraha mihitsy aloha satria milamina dia milamina ny lalana koa soa ny andro maiky dia na zaho raha tsy eriky kay malakilaky avao dia tonga eto Belo Tsiribihina eto. Ya. Président, ataoko hoe tsy voavahiny eto moa zany Black Nadia na ao Belo e. Fa mba toa mipolipolo eto matetika zany, misy fitiavana manokana hitanareo mpikarakara an'i Black Nadia fa maromaro avao koa moa hiran'ny boky. Ino Président mahatonga anareo hoe nanafatsy manokana an'i Black Nadia tao anatin'ity festival-tsika Jeux de Tsilo be ity? Asa le mpikarakara mihitsy no tia anazy. Ny safidian'ny mpikarakara ny Black Nadia tamin'ity Jeux de Tsilo be ity dia satria tiany zareo izy nefa efa elaela izy tsy tsy haiko tamin'ny 2021 sa 28 tsy tadidiko, efa ela izy satria zay nahatonga anay safidy anazy hoe aleo apolitsika rehefa tianareo, betsaka koa moa ny fangatahana hoe aa Mama Denja zao mbola tsy hitanay dia apoditsika eto izy zany, zay ny antony no safidianana anazy. Alao hiresaka amin'ny vahintsika koa tsika, manao akory ny vaty anie nandesinao any Belo any Black Nadia. Misy dia misy, misy voandalana surprise efa tsy surprise moa izy ity satria efa hotenenina eto. Black Nadia moa zany lafa manao spectacle ohatran'io ary anisan'ny zavatra efa fantatry ny besinimaro hoe iny tsy maintsy manome cadeau avao na tsy minday cadeau tsy maintsy manome drala. Za zany isaky spectacle ataoko zay na aiza eran'i Madagasikara na andafy aza za mbô mahasaky manome euro satria fitiavana zany io. Ka ny voandalana indesiko zany androany misy kilalao anakiray izay hataoko amin'ny hirako vaovao zaza misy jery igny. Ya, zaza misy jery igny de ho an'izay zaza maheno igny hira igny tsisy diso zany an, mahazo voalohany zany mahazo 5 aly, faharoa mahazo 3 aly, ny fahatelo mahazo 2 aly. Ka la misy mahay an'igny hira igny zany ny zanakareo an-tokantragnonareo agny de ampiavio sao de izy no ahazo an'ilay cadeau bavata avy amin'ny Black Nadia. Ia, zay zany ny vatsy nandesinao antsika e, ankoatran'ilay hira vaovao dia misy fagnomeza koa, avoay koa le raha hanampy an'izao, na baka am-paosiny koa zany omeny fa tsy baka am-pikarakara an, i tena vata-tenany ny safà teo, fa raha misy nanakitsika any mahay dia ilaina koa zay raha zay satria ny kanto indraindray misy nanakitsika mahay mihira dia takotakonantsika ray aman-dreny nefa tokony zay lala ombany dia sakanantsika. Manao koa ny instrument président amin'ny firy tsika mety manomboka satria matetiky ny olo eto le mpihira koa eto roembena zay matetika animevana eto hoe tsika mpijery anie roembena ny mpihira an fa tsika koa no miampy mpihira ho avy eo ino le hataony aola avy eo aloha e amin'ny firy tsika tena manomboka ahoana ny fivarotana be ahoana ny sécurité an manao akory ny ambiance ao agnatiny ao. Ya, ny sono aloha fa ao a efa maneno a, ao amin'ny terrain Ambohipo fa vonona zany ny sono a, ny fivarotana be efa vonona, ny boisson efa vonona, ianareo sisa nandrasana. Raha ny fikarakarana dia efa tomombana 100% fa ny mahatara tsy ianareo lasa tara be vao tonga e, fa raha ny tianay efa manomboka izao dia mba rava aloha. Fa entaniko ihany ary betsaka ny olona ao, iangaviana re tompoko mba hividy be mialoha e! Raha sanatria mbola tsy hiditra ary dia vidio aloha ny be fa zay indray no omenareo tsiny amin'le fanosehana dia aleo vidiana aloha ialana an'izay fanosehana be zay a! Efa misokatra ny fivarotana be a! Manomboka izao ora itenenana tsony efa misy mpivarotra be eo a! Dia mba mivia aloha dia mba vokatsika aloha e! Raha ny resaka anah chef district eto hoe ela loatra ve izy vao atombokareo dia aa hiezaka atao aloha. Efa nanomana koa mpikarakara toerana ho an'ireo manampahefana ireo. Aza misalasala nareo manampahefana raha tafaresaka taminà teo hoe tsisy toerana fa mitsangana dia efa nanomana an'izay ny ny izy ity, ny mpikarakara fa misy toerana VIP ho anareo manampahefana sy olo-manakaja eto amin'ny tanàna. Hamafisiko kely aloha amin'izay na dia tsy nahazo fitenenana aho an, io mahakasika an'io hoe ny artiste koa no ombenan'ny public. Ambaran'i Black Nadia mazava aminareo fa zao gn'antony. Laha zahay artiste anie ka lafa amianay ny lera dia efa 3 lera alohan'igny anie zahay efa vono fa ny mahatonga ny artiste tara vao tonga miamby ny fahavianareo maro lahy satria la ohatsy ka mba ho vitsy ianareo hihira zahay dia omena tsiny koa hoe ha tsy natao ny hiran'ny azy tena tiako iny tsy nataon'i Black Nadia dia farany zany mbaka le organisateur miandry hoe efa mba maromaro ianareo an zay vao ampiakarina zahay artiste dia amle fahatarana koa Black Nadia anisan'ny artiste manao spectacle lava indrindra na ity org na ity organisateur tena niteny tena hoe lava ozy izy Nadia ny spectacle nao. Anisan'ny point fort anakiray mampitazona ny lazan'i Nadia zay zavatra zay satria Black Nadia tsy miala eo raha tsy afapo ny public. Ka io zany la ohatsy ka manomboka amin'ny 10 tsika, amin'ny 1 anie aho zay vao miala eo, manomboka amin'ny 9 tsika, amin'ny 12 alina na amin'ny 1 avao koa vao miala eo ka asakasakinareo, miavia aloha nareo. Miavia aloha nareo de avy aloha avao koa zahay fa zaho henany ty zao vao miala baka atoa tonga de efa mioma zay zany ny fandehany zay. Zay zao raha mijery ny sarin'i Black Nadia mi-poster any, tena iha an, tena iha fa mijery anao mivantana amin'izao koa tena iha koa. Tsy haiko e, tsy haiko zany tena mahay manova tarehy, zay moa maha mpanakanto anareo e. Aha, zao Black Nadia kosa aloha mahasahy midoka hoe. Lafa tena hita mivantana dia tena hoe izy marina ilay Black Nadia. Misy manko ny sasany hafa i agnaty télé, hafa hitanao mivanta. Fa zaho kosa aloha tena zaho e. Tena iha. Ah, tsy ampela soa fa. Ah, ampela soa. Tsy dia le mandiso fanantenana zany e, zay, zay. Black Nadia aloha metisy. Io mana metisy aho mijery anao. Tsy metisy mihitsy aho fa zaho. Pure gasy. Pure gasy aho fa ino moa ty Antesaka aho zany no tena marina e. Antesaka zahay fa ny mamako no mamako no ohatra manamanana arabo kely raha tsy diso aho. Bon tsika gasy moa zany misy arabo fa ny endriky mamako tena hita hoe misy an'izay zavatra zay. Mety zay zao ny azonao ato. Mety satria aminay anakiny zaho tena mitovy an'i mamako. Mamanao zao sosoa manahaka anao. Ah, lay ato ny. Garamasy mamako sady. Ah, lay ato. Garamasy sady mazavazava holitsy noho izaho fa papako ro mainty. Teny zao nahay atao laoko vary mainty président. Ya, président io manampietsika azy koa zany. Izay rehetrarehetra efa voalazantsika teo izay ny fanentanana sy ny karazany. Ya, manentana antsika fa ny Menabe Misoma mbola tsy nanao zavatra nahafa-baraka teto Beloha fa toujours zavatra milamina foana ny karakaraina eto ary mi-reussir foana. Matoa moa izay mahomby dia noho ianareo mpankafy sy mpankafy an'ny mpitarika Black Nadia sy ny mpankafy an'i Menabe Misoma dia miandry anareo izay tsy handiso fanantenana anay nareo fa andrasanay rehefa avy eo. Dia manam-paranantsika azy i Black Nadia satria vao avy nareo namanta aty. Midika zay fa tena tianareo marina ilay vahoaka any Beloha ny hamaranana anao azy ity. Ia, voalohany indrindra moa zany an, fisaorana foana no apetrako, fisaorana foana no apetrako satria depuis nandehanan'i Black Nadia teto Belo Tsoribina, mbola tsy nisy tamin'ny tantaran'i Black Nadia hoe tsy nahazo ry Black Nadia. Tsy mbo nisy, tsy mbo nisy zay zavatra zay. Isaorako anareo zay zavatra zay aloha satria hita hoe tena avy amin'ny fonareo le fitiava, tafita ny hafatsy. Ary ndra zaho Black Nadia koa noho ny fisianareo zany an no mahatoy zao ahy hatreto. Misy zavatra anakiray mafonja tiako hafary aminareo be vahoaky ny Beloha Tsiribihina. Milevina eto tompokolahy Alain Boutre. Apolon'i Black Nadia ndraiky. Milevy eto tompokolahy Alain Boutre. Tsy iza ny olona naha Black Nadia an'izany Black Nadia ary nametraka an'izany atao hoe Black Nadia zany. Fa i Tompolahy Alain Boutre, tany ny talenta zay vao niampita taminareo vahoaka. Ka androany tompoko, ataoko hommage ho an'i Alain Boutre ny spectacle-ko. Ny raha tsy fataoko hatramin'izay, haboakiko eto à Beloha Tsiribihina androany. Mba ho hitan'i Tompokolahy hoe mbola fier foana aho hatramin'izao ary mbola apetrako ny anarany hatramin'izao fa i Alain no naha Black Nadia an'i Black Nadia. Laha 4 heures de temps spectacle, hataoko 6 heures de temps androany. Sao faly am tany misy azy agny de mitahia anay ranadahy fa mbo apetrako ary isaorako hatramizao ary mandrakizay fa gnagnaranao no naha Black Nadia ahy. De misaotra ny vahoaka Ambeloha Tsiribihina de ka manao tara nareo e fa io ma zaho henaniky io. Zaho ato, avy niteraky telo vao maiky ny ampela soa biby zaho hitanareo ato ty, vao may en forme ka, la te hahita anao hoe manao akory marina tsy nihintsa zao, la miavia fa vao maiky vao maika en forme maman'i Sandrose ato. Zay zany de mankasitraka de mirary soa ny vehivavy rehetra rehetra. Ho ela velo tsika ampela ry lahy de ambony moraly avao de nareo tia ahy za koa tia anareo Zagnahary hanampy antsika iaby. Ie. Mankasitraka Tale. Ao le a. Misaotra betsaka e. Io.